Salama antsika jiaby zegny magnaraka agnatin'ny vidéo Thierry Titan zegny. Ato zegny misy my brother from another mother tonga eto izy hiresadresaka hely zegny zahay aroe ary izy koa misy leçon tokony ho azonao tsoahina zegny agnatin'ny koragna ty niany tokony iraisinao zegny le leçon de Satria zegny za nandiniky teto tokony ataonay koragnanay roe fô zegny izy fa noho ny maha namako anao zegny hitako anao magnaraka agnatin'ny facebook io e de tiako kokoa zegny hizara aminao zegny, ato zegny i brother-nakahy ty zegny mba misy hafatra zegny ho antsika indrindra antsika tanora zegny satria tsika tanora tsika mbala tsy tara fa mbala afaka mandray andraikitry amintsika tanora zegny donc zegny. De etsy eo, ino zegny raha tsapanao tagnatin'ny fotoana fa elaela tsy nifankahitagna volagniko, tsika elaela tsy nifankahita, ino zegny ny raha tsara tsapanao tagnatin'ny fotoana lava ndraiky ny raha ratsy nisy tagnatin'ny fotoana lava zay tao zay? Le tsara tiako ho volagninao mialoha de ino koa zegny ny zavatra ratsy azonao agnatsoahana leçon zegny satria za mila leçon avy aminao zegny za zao ty, i olonakahy aby mitandregny za io zegny mila leçon avy aminao koa zegny magnoloana le raha ratsy nisy zegny mba ahatongavana am'le tsara fô zegny tiako aviagna eto zegny, hitanao ty fotoana lava volagniko. Ya, ny tsara nisy zegny eh, naharoka zaza anao nametry tsara nisy. Na ohatra anao vao anao mbola tan-tanàgna tagny anao tsisy zaza, avy taty nanambady, angatahagna mba hagnano mariage. Zegny le raha tsara hitako nisy fotoagna ela be de avy eo zegny ny raha hoe tsara ny tegna tsara zegny, mifankamanigny zegny, mandeha amy tanin'olo zegny antegna, igny le raha hitako tsara igny mba mahay hoe mba miparitaka zegny olo, tegna mandeha amy tany araiky igny zegny mba misy havan-tegna agny hoe mba afaka mizoto, raha ohatra zay ka ohatra tsisy olo haiko edy teto mety ndeha namonjy chambre za ohatra zay, lany vôla, za avy eto ndraiky mitrika an-tragno. Zegny zegny hitako raha mba tsara igny mba hoe mba mifampizarazara zegny olo zegny koa tsy raha mikorovezy tany araiky igny olo jiaby fa manjary tsisy raha pareil. Ohatra igny zegny lafy hitako mahatsara zegny hoe le tsy tsy azoko tsy haiko le voalazako aminao hoe tamin'ny fotoagna lavabe ndraiky zegny hitako tsy maintsy misy fô raha ratsy zegny. Misy ny olo efa ela tsy olo eritreretinao mbala hiaigna igny izy fa loso, maro be ny loso. Igny zegny ny raha ratsy tsy maintsy misy fa ohatra olo maty, tsy folo olo an-tragno, tsy maintsy folo fô faty fa ny fotoagna ela be fa maro ny olo lasa igny e, ndraiky e mandri-piadanana anao resy efa elaela tsy namaky tanàgna magnano zay. Raha io zegny ohatran'ny fiaignan'izy io zegny tegna hita zegny. Fiaignanantsika va izy io ty Ohatra amin'ny amin'izy io zegny tsy haiko izy na raha taloha na tamin'ny taloha na ry zio fa ny raha hitako zegny olo jiaby zegny tompon'andraikitra zegny amin'ny fiaignananazy. Anao vatan-tegnanao malôka voalohany anao zegny voalohany ave olo ka tsy anao zegny voalohany mahatsapa tegna amin'ny fiaignananao zegny mbala zéro fô. Atokony anao zegny départ zegny amin'ny fiaignananao zegny. Ohatra e, ny volagniko igny hoe matetiky volagniko raha igny, ohatra resaka fako hoy za zegny, azovy le tavan-drenao angala fako am-baravaragnanao ka tsy anao, ohatra amy resaka fahasalamagna igny, ataoko resaka amina fandriampahalemagna ndraiky koragna eto, amy resaka fandriampahalemagna ndraiky, anao fô zegny possible magnantsory dahalo andeha hagnendika anao, ohatrohatra zegny, ohatra ohatra ameko araiky ohatra anao. Anao izy io hitanao bozaka fa mandadanga aminao io tsy frais-nao izy fa hiamby mpiasan'ny commune nday frais raha defa anao amin'igny e. Dika zay anao fa magnantsory ilay olona nday hiposipositra nday hideky amin-drahanao ry zegny e. Raha magnano zegny raha misy e. Dika zegny anao zegny tompon'andraikitra voalohany amin'ny fiaignananao. Iny zegny anao zegny anao maloka magnano anao hitan'olo magnano zegny bon ahafahan'olo araiky io ah io olo ka olo tsara sitrapo ndraiky io olo zala olo mety ampiana e. Raha karaha zegny zegny voalohany amin'ny fiaignana zegny raha magnano zegny. Faharoa magnaraka amizay zegny ambara za amizay atao comparaison amizay fa resaka ohatra fahadiovana fa antegna zegny mba fa ndraiky nisy tany omboagna hely tsy teto fô anao zegny mandeha an-tanin'olo agny raha voalohany anao fandrosoana boka ahaizana hoe firenena raiky mandroso fahadiovana anao mandeha amy tanin'olo amy tanin'olo zegny na anao gaga aby da amy za voavy teto za voavy tamy capitale za agnabo magnano igny. Mbola agnabon'ny avion zany fotoagna zegny izy io e. Za mahita hoe nahazaka raha tafitomagny aby za. Zay. Nahita hoe mahita tegna hitanao tany avy nisy aty ala fô tegna tsy voakolokolo le aty ala. Anao ndraiky mandeha amin'ny tanin'olo agny, kolokolo le aty ala zegny hoe amboary hitanao zegny kakazo hely igny de alamy zegny igny. Ny antsika ndraiky zegny fô orohana nefa igny zegny miteraka vôla amintsika le raha zegny hoe bon avy zala mpizaha tany avy avy agny andeha hizaha kakazo tsy fohita zegny izy. Miteraka fidiram-bôla antsika amin'ny fanjakana zegny regny. Ary igny koa zegny miteraka asa ho an'olo araikiaraiky. Dikan'izay zegny igny azovy tompon'andraikitra amin'igny zegny voalohany. Tsy olo araikiaraiky fa zegny hoe azovy mandeha magnoro raha. Anao koa mandeha magnoro le raha misy eo. Anao koa zegny mamory tegnanao. Anao koa tia handroso zegny voalohany, anao fô zegny mahay mampandroso aignanao fa tsy olo mampandroso aignanao. Ya, fa ino zegny leçon tegna azonao tirena bango tokana zegny tagnatin'ny fotoana maromaro tsy nifankahitagna zegny za fe izy ka entre antsika roe zao ty zegny mety fa agny agny amina 10 taona zegny tsy dia nifanerasera amin'ny fiainana andavanandro zegny fô mifankahita zegny antsika agnatin'ny Facebook, mikoragna antsika tsy ndraikindraiky par téléphone fa ny leçon azonao tsoahana zegny tagnatin'ny fotoana igny, fotoana marobe zegny, ino zegny leçon tegna azonao itsoahana zegny amin'ny terme-na action zegny, fagnanaovagna raha raiky. Ohatra resaka fagnanaovagna raha raiky zegny ohatra karakory tianao volagnina? Ohatra anao antegna magnano raha zegny Ohatra hoe anao nianatra zegny, Ah. misy olo zegny ohatra hoe nianatra fa misy olo zegny nandany lera niasa. Misy olo ndraiky zegny tsisy raha tsaboina izy fa juste manafy lan-tanàna fo zegny. Voalohany ny raha azoko tsoahina amin'ny raha zegny, ohatra ka ampianatra azy zegny anao, ohatra aminahy malôka izy io e, ampianarigny spécialité zegny zaza raiky. Bon, hitako zegny za tsy mivôlagna hoe tsy ilaigny zegny hoe université, za tsy mivôlagna tsy ilaigny, ilaigny regny satria tsy maintsy agny fô boka lalagna agny zegny le base malôha. Ka fa hitanao zegny hoe bon asa managna troisième jusqu'à troisième année zegny anao hoe bon mba mizaha spécialité ka zegny anao zegny amina raha raiky bon ohatra sy ataoko hoe sa magnano mécanique ohatra mba igny zegny hitako source velon-tegna antsika zio zegny maro olo tsisy spécialité zegny amina amin'olo avy izy io manjary mijaly ndraiky zegny ary tsy olo jiaby voatery hiasam-panjakana zegny maro ny olo tsisy spécialité. Dia zegny na ohatra za mba nisy fotoagna tagnatin'ilay raha tamin'ny cas zegny ohatra sa andeha za hitady asa agny antegna aty ivelany tagny ah, mitady plombier, mitady mécanicien, tsisy raha anagnantegna raha zegny. Ino fa rahany? Miôva le tsy raha tsara ataontegna tamin'ny tany misy antegna tagny, miôva asa ataontegna avy avy agny. Izy le tiako hiaviagna zegny hoe bon ampianara spécialité zegny zaza raiky hoe Ohatra hoe mianatra langue aloha fa voalohany. Ya, igny fa Asa agnatiny. français zegny Ya, ohatra. français na anglais zegny igny tokony base ka boka regny, langue boka fa base amina raha raiky. Tokony hoe mahay langue zegny anao mba fara fa au moins zegny mba langue aroa zegny mba tokony anagnanao zegny. Anglais, français, Mahay matetiky langue avy eo malagasy. zegny ampiagna spécialité Spécialité, raiky. ya, ampiagna spécialité zegny. Afa-losy lavitra edy anao fiainagna. Anao zay tany omboanao tsy maintsy mitaky raha magnano zegny fô. Anao zay andeha hizaha asa ke, ino ma asa hainao? Tsisy ao anao. Ino ataon'olo akoragna miasa anao? Tanora manokana fô zegny, tanora manokana safe tamin'ny fahatanoragna zegny ataoko fa nisy zavatra niôva zegny amin'ny fahatanoragna misy amizio ty, tsy midika antsika fa antitry fa antsika somary tanora fa hiakatra zokinjokiny hely. Ino zegny raha tianao ampangigo madiniky aby io zegny safe efa ato edy rô zao ty fa mitandregny anao zao ty, ino zegny raha mba tianao ho regnin-jare tsaraikaraiky agny zegny? Ka misy tanjogno zalahy amina raha raiky, antsika tanora zegny andre mbola zandrizandry koa zegny aza atao andraso andraso e, direct mitsangana, aza magnano 1 2 3 direct rototra mitsangana, direct ataova le raha atao, aza miamby akia zao sy zao, ka mila fagnampiana amin'olo araiky zegny, le olo tokony azonao raha de volagna izy za la zao zao raha tiako atao e, de izy zegny mahay le raha tiako koragnina aminao amizay amle raha misy, vao ka misy projet aza miambigny olo igny fa direct aza atao inspiration na raha tsy haiko igny, inspiration na gadra volagnindreo igny, aza atao revin-gadra direct fa nifasa riaka triara igny. Ok, isaorako zegny anao nagnaraka eto, namantsika igny, havantsika igny. Isaoragna anao nitandregny, izy volagniko zegny raha ohatra ka mbola misy raha tianao hianaragna zegny tsao mba misy mety aminao fo zegny amin'ny lien ambadimbadiky na ambonimbony na ambanimbany eo izy zegny afaka zegny anao mizaha amizao fa ataoko fa mety misy zavatra mety ahasoa anao zegny raha ohatra ka agnatin'ny monde Facebook ty ato zegny anao amy fotoana zao ty zegny, ok? Isaorantsika koa zegny namantsika havantsika Eugenio zegny nivahiny tamintsika tagnatin'ny Facebook ty ato zegny niaraka taminakahy teto nikonkoragna, ataoko fa nisy zavatra tsara zegny azonao nitsoahana tamin'ny koragnanay igny, donc zegny izy koa misy anao namagna na agnatin'ny Facebook zegny na ambadimbadika agny zegny misy raha zegny mba tianao ampita ho an'ny tsiraikaraiky zegny na agnatin'ny réseaux sociaux ty zegny afaka zegny anao mikoragna aminakahy de afaka miresaka zegny antsika. Mandra-pihaona tompoko, magnaraka ndraiky koa zegny. Ok, merci zalahy, merci nikoragna.